Karatany 3500 no kendren'ny tetikasa Tafita eo anivon'ny ministeran'ny Fanajariana ny tany ao anatin'ny fandaharanasa Afafi Centre, izay vatsian'ny Vondrona Eoropeanina vola hovitaina amin'ity taona 2023 ity ho an'ny faritra Itasy sy Analamanga, raha 60 no vina hotratrarina hatramin'ny 2025. Fanamby tafiditra amin'ny fanatrarana ny tanjon'ny fanjakana amin'ny fampitana karatany 2 tapitrisa. Paikady napetraka hahatrarana io tanjona io araka izany ny fanatanterahana ity hetsika fanentanana fizarana ny tsara ho fantatra sy ny tokony hatao hananan'ny rehetra karatany ity, izay natao teto Imerintsiatosika, tafiditra amin'ny herinandron'ny karatany faobe faritra Itasy. Nohana commune vitsivitsy, 26 eo anatin'ny faritra Itasy sy Analamanga. Eto Itasy izao dia commune 9 no tohanan'ny tetikasa Tafita ary ny 7 amin'ireo no anaovana an'ilay karatany faobe. Manentana izany ao anatin'izao herinandron'ny karatany izao, manentana izay Tafita, manentana antsika vahoaka aty amin'ny faritra Itasy, aty amin'ny commune Imerintsiatosika mba hihazakazaka hanoratra ny tany satria izao no ataoko hoe herijika ahafahana manoratra ny tany amin'ny fomba mba tsotsotra, fomba moramora kokoa, toy izay ilay mandeha mitokatokana. Amin'izay izany voaaro tsara ny taniny, mba misy fiarovana dia mba matoky izy fa tsy hisy olona hangalatra, hikitikitika ny taniny. Tany tsy mbola vita titre sy cadastre ary efa nohajariana 5 taona farafahakeliny ary arahana fanamarinana no afaka misitraka ny karatany, hoy ny teknisianina. Hisitrahana tombontsoa marolafy izy io. Izany dia zava-dehibe ho an'ny olona ny fananany taratasy eo am-pelatanany ilazany fa azo tokoa ny tany satria lasa mandry fahalemana izy. Azony atao amin'izay tiany anaovana azy satria azy io. Azony atao antoka any amin'ny banky io. Azony atao angalany vola io. Azony atao na azony atao izay zavatra tiany anaovana satria efa azy ny tany. Tokony ho velom-pisaorana ny fanjakana amin'izany fitsinjovany antsika izany. Ny 75 hatramin'ny 80% dia mbola voakasiky ny karatany daholo amin'ny ankapobeany. Eny fa na dia ny chef lieu ety amin'ny fokontany renivohitra ara, misy fokontany 8 eo ny chef lieu, mbola betsaka ny mbola voakasika izay karatany izay. Izany hoe tena mamaly ny hetahetan'ny olona ny fisian'izay resaka karatany izay. Nambara teto fa karatany 1051 mahery no efa vita ny tetikasa Tafita ary hozaraina ato ho ato ho any Itasy sy Analamanga.